Faly-miaravantsika tsirairavindray zao alakamisy maraina fa 7 ny volana aogositra izao tonga eto amin'ny fandraisana ny ten'Andriamanitra indray isika amin'ity maraina ity ary mirary ny soa indrindra ho anao. Alohan'ny derantsika ny hamofinainana io dia vavakisika. Ry Tompo Andriamanitra io mbola velom-pisaoranao izay amin'ny tombontsoa lehibe omena ho anain'io satria anao ihany koa mitantana ny fiainanay tsirairay avy. Eto izay indray ny teninao meteza ianao hiasa ny fiainanay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe mitondra fifaliana ny fiara-miasa aminy. Ilaina amin'ny Korintiana voalohany toko 4:12 manao hoe ary misasatra miasa amin'ny tananay izahay, raha tevatevaina izahay dia misaotra, raha enjehana dia miaritra. Amen. Tamin'ny famoronana dia natao fitahina ny asa. Mitondra fanosoana izany, mitondra hery ary fahasambarana. Ny fiovan'ny toetrany tany no ny ozin'ny ota dia mitondra fiovana teo amin'ny toetrany asa. Na dia arahana tebiteby sy avizanana ary fanaintainana azy izany ankehitriny dia mbola loharanom-pahasambarana sy fanosoana hatrany indrindra ho an'ny lehilahy. Fiarovana amin'ny fakapanahy ihany koa izany. Ny fepetra-takiana dia mampihena ny akamoana ary mahatonga fahazotoana, mahatonga fahatokiana ihany koa ary fahamatorana. Araka izany dia manjary tafiditra ao anatin'ilay drafitra lehibe nataon'Andriamanitra izay hanarenana antsika amin'ny fahalovana izany. Tokony hampiana ny tanora na ny olafa ihany koa mba hahitany tena mahatsara ny asa, indrindra ho an'ny tanora ankehitriny. Aoka aseho azy ireo fa Andriamanitra dia miasa mandrakariva ka tsy tokony ny akamoana izany no mameno ny fiainana. Ny zavatra rehetra ao amin'ny natiora dia samy manao ny asa izay nampiandreketina azy avokoa. Fiainan'ny zavaboary manontolo mihitsy ny asa ary mba hahavitantsika niraka nampanaovana antsika dia mila miasa ihany koa isika. Tokony tezaintsika hiasa na ny vatantsika na ny saintsika. Asehoy fa rehefa namorona sy ny hainy zavatra rehetra Andriamanitra dia nanome antsika fahefana izay tsy lavitry ny azy ihany koa. Nomena antsika ny fifehezana ny herin'ny natiora amin'ny lafiny sasatsasany, tahaka ny nanamboaran'Andriamanitra ny tany izay tsara tarehy amin'ny zavatra tsy misy endrika, dia isika koa dia afaka manamboatra ny fikorotanana ho filaminana sy ho fahatsarana. Ary na dia simba noho ny faharatsiana avokoa ny zavatra rehetra ankehitriny dia mbola mahatsapa fifaliana ihany tsika rehefa nahavita ny asantsika, tahaka ny Jesosy, tahaka n'Andriamanitra iray rehefa nandinika ny tany voavin'ny fironina izy dia nanao hoe tsara indrindra izany. Ny fanaovana asa ilaina no azahoan'ny tanora tombontsoa be indrindra ankapobeny. Ny lalao indray dia samy mampiala voly ny ankizy kely no mampitombo azy, ary ny fanatanjahantena izay tokony ataony dia tsy izay mampandroso azy ara-batana fotsiny fa ara-tsaina ary ara-panahiny koa. Rehefa mandroso tanjaka sy fahaizana tokoa manko isika dia ny fampanaovana azy ezaka ara-batana maso no karazana hoe fakan-drivotra mety indrindra, izay manazatra ny tanan'ny tanora nampy sy mampianatra azy hizaka ny anjara entany eo amin'ny fiainana. Dia ireny tanora ireny no mahomby indrindra amin'ny fampivoarana ny saina sy ny toetra. Izany dia aoka isika ho taratra izany fahazotoana izany, isika ray aman-dreny aloha voalohany indrindra, ary aoka ihany koa hanosika ny zanantsika mba hazoto anao zavatra, tsy hipetra-potsiny hijery fahitalavitra na irenireny, fa hikolokolo ny fitaizana ny vatana ao anatin'ny asa, fitaizana ny saina ho tia karokaroka, hamokatra zava-baovao, ary ihany koa hahatonga ny fanahy, handinika mandrakariva ihany koa ny antom-piasina. Amen. Afaka isika ry Tompo Andriamanitra mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany. Irina indrindra tokoa mba hiala aminay ny akamoana rehetra sy ny akanosana, satria tsy mba nomenao fanahosa izay fa fanahy mahony tena, ary ny fironinao hahavita zavatra
amorony zavatra ihany koa raha anao zavatra tsara tahaka anao, mameteza ianao analany tsy fahatomombanana rehetra eo amin'ny tsirairay avy. Aminaran'i Jesosy, amen. Savior.